Matetika rehefa te hanao fahazarana tsara ianao dia mila manana fampatsiahivana. Ny zanako vavy iray izay atao hoe Sandra izao no zanako vaviny farany, izy aloha tsy arery fa andevo koa, ataoko fa zanako irery foana ireo. Fantatrareo aho manana toetra kizitina izay, ny zavatra rehetra dia ahy. Ary izy mahay miteny mahafinaritra, firy aminareo mahalala ny atao hoe teny mahafinaritra? Izany midika fomba iray hitenenan'ny olona aminao mba ho tsapanao fa tiany ianao. Ka ny olona rehetra dia samy hafa daholo, ny olona izay nomenao fanomezana dia mahatsapa fa tiany izany, ny olona izay nomenao doka dia mahatsapa fa tiany izy. Eny ary, matetika isika no miezaka manome ny olona izay zavatra tiantsika. Nefa indraindray tsy izany akory no ilainy. Dia mihevitra ry zareo fa tsy nomentsika n'inon'inona. Ary mahatsapa isika fa miezaka mafy ny hanome zavatra azy fa tsy afa-po mihitsy izy n'inon'inona omena azy. Satria tsy ilainy izay ilainao. Mila maka fotoana ianao hikarohanao izay ilainy ka hanomezanao izany ho azy fa izany no tena fitiavana. Ary matetika ny zavatra ilainy mba ho atolotrao azy tsy zavatra tonga ho azy ao aminao izany. Izany midika fa mila mamorona fahazarana vaovao ianao. Ka ny zanako vavy dia mila fampaherezana betsaka satria ny teny mahafinaritra azy dia teny fampaherezana. Kanefa ny vadiny aloha tsy mitovy teny aminy mihitsy. Firy aminareo no mahatsapa hoe manambady olona tsy mitovy fiteny aminao? Eny ary. Ka taorian'ny fananan'izy ireo resaka mafana sy fifandirana foana dia nahita hevitra ny lahy. Nanomboka nametraka teny tao amin'ny findainy izy ary nisy hafatra teo amin'ny solosaina hoe Ampaherezo Sandra androany. Amin'izao, ny teny roa tena mahafinaritra ahy dia ny hoe fanomezam-pahasoavan'ny fanompoana, izany hoe asa fanompoana. Re olona raha te hiara-hiasa tsara miaraka amiko dia manaova zavatra ho ahy ary mila fitahinao izany. Esory eo manalavitra ahy izany. Mba tsy hanakorontanako azy. Tsy tiako ny hoe tsy maintsy manao an'izany izany, fa ny tiako dia mivavaka, mianatra, manoratra, mitory teny, dia mampianatra, izany no zavatra tiako atao, fa izay no tena tiako. Ka ny olona izay manao izany zavatra rehetra izany no miara-miasa tsara amiko. Zavatra faharoa dia ny fanomezam-pahasoavana. Ka izao Dave a! Misy torohevitra kely ity, ataovy anaty findainao ny fampahatsiahivana. Ary isan'andro dia lazao foana hoe, Malala, inona no tokony hatao anao androany? Inona no tianao vitaina sy hataoko aminao androany? Dia mihazakazaha mitady fahamezana ao fa tena hilamina mihitsy ianao. Firy aminareo maniry an'izany? Firy aminareo vehivavy no maniry ny olona hovadianao hametraka fampahatsiahivana amin'ny findainy? Dia hitanareo ny sain'izany hoe mahafaly ahy ny nanaovana izany. Oh, mandehana mivoaka any. Nanontany anao izay tenim-pitiavanao aho fa tsy hainao akory izany fa avelaonao hanao any izany. Manontany azy ianao, inona no tianao? Tsy haiko, hum. Fa mba dokafy izy, hum. Fa tena hanana antoka, mbola mieritreritra izany foana aho hoe mba inona ary izany? Tena heveriko hoe fampaherezana izany ka andeha ampaherezintsika rehetra ary Dave, ndao ary e! Fa jereo, raha te hanao fahazarana tsara ianao dia aza mba menamenatra, izany hoe soraty manerana ny tranonao rehetra raha ilaina izany. Soraty ny tranonao rehetra. Mivoaha dia manaova marika famantarana raha ilaina izany. Manàna fomba fiady. Raha mihevitra ianao hoe ezahako hotadidiana fa tsy tadidiko, eny ary dia aza asiana hevitra izay tsy tsy anananao teny mampahatsiahy anao mba hanaovanao zavatra tsara izany fa avy eo ianao afaka manomboka mandrava izay tsy ilaina. Izay rehetra izany dia isan'ny fanavaozana ny sainao. Teresa dia nanana fahazaran-dratsy. Manindry ny bokotra famonoana fanairana amin'ny alarme foana dia tara matetika foana izy rehefa miasa. Tsy maintsy potehiny izany fahazarana izany raha tsy izany dia very asa izy. Dia izao no zavatra nataony, nafindrany tamin'ny efitrano hafa ny famantaranandro misy fanairana mba hahatonga azy hifoha eo am-pandriana ka handeha hamono izany. Satria manana olana amin'izany izy dia mandeha mamakivaky metatra maro izy sy minitra miala eo am-pandriana, tsy maintsy manala lamba sy ny fanampiny rehetra izy rehefa mamono izany dia mitady hiverina eny am-pandriana indray. Ny fandriana mikorontana no hampatsiahy azy fa mila hialana amin'izay izany. Teresa tsy te hiala amin'ny asany. Aza miteny amiko fa tsy afaka ho tonga ara-potoana ianao fa mifohaza aloha raha te hiady mahery amin'ny fahavalonao ianao. Marina e! Miteny aminao aho fa mila miady mahery amin'ny fahavalonao ianao. Aza mamindra fo aminy mihitsy. Lazao izy hoe zay no izy. Tsy eto no misy anao. Vadin-dRonda nisotro ronono amin'ny vera maromaro isan'andro. Nanamafy izy. Satria nanomboka miha-mahazo lanja izany izy mihoatra ny lany azy, ary efa miha-antitra koa izy sady hainy fa misy cholestérol ka dia nanomboka nitondra vovon-dronono tsikelikely tamin'ny baoritra izy ary nanao izany tao anaty tena ronono. Nataony mandritra ny fotoana lava izany, fotoana vitsy, roa, telo volana. Tampoka teo dia lasa mpisotro ronono mitapoka izy dia nanandrana nanome ronono feno tamin'ny vera izy fa tsy tiany izany. Te hilaza aminao aho fa ny vatanao dia manana hery mitia izay hanazaranao azy. Amen. Eny ary, mitory zavatra izay tsy mbola nataonareo aho an. Eny ary izao. Hoy ianao, za tena te hanao fahazarana tsara mihitsy ary misy fahazarana ratsy tiako ho ravana ka miandry anao handrava izany fahazaran-dratsy izany aho hanao fahazarana tsara fa rahoviana aho no hanomboka? Eny ary, ahoana tamin'ny voalohan'ny taona? Tsia, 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 tsia! Izao ny fotoam-pamonjena. Anio, fotoana izao. Ny Baiboly dia milaza fa ny finoana, ny fahatokiana ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Ny finoana tsy omaly na androany fa izao ankehitriny izao dia mino isika fa afaka manafaka antsika Andriamanitra. Anio, raha mandre ny feony ianao, aza manamafy ny fonao tahaka ny ataon'ny sasany. Androany, raha miteny aminao Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniko dia tsy hiteny aho hoe andrasako amin'ny herinandro, andrasako amin'ny latsinainy izany, andrasako amin'ny andro fialan-tsasatra. Hitanao? Raha misy zavatra mamatotra anao ka entinao miaraka aminao, mihoatra noho ny tongasoa ianao eto, dia miakara dia apetraho eto amin'ny alitara izany mialohan'ny hialanao. Fa tiako ho feno karazan-javatra ity toerana ity ary hiteny aminao aho hoe vitantsika izany ary nahazo zavatra mahafinaritra isika. Izany hoe misy olona tonga eto amin'ity fivoriana ity miaraka amin'ny toaka, sigara, ny rongony sy ny maro hafa ihany koa fa tsy misy fotoana tsara indrindra ankoatra ny manao izany androany. Izao atao raha tsy efa nanisa ny vidiny ianao. Tsy amin'ny fihetseham-po no anaovana izany. Ye, tsara izany, tena tsara, derao Andriamanitra. Woo! Tiako izany Joyce a! Ye, hametraka ny olako eo amin'ny alitara aho. Amen. Eny ary, ndao atao hoe manapa-kevitra ianao fa tianao ho tsara bika ny vatanao dia manomboka misakafo tsara ianao ary mihamihen-danja ianao dia ho lasa hitanao? Ravao ny fahazarana amin'ny fanaovanao zavatra ratsy. Dia izao, inona mitranga? Vetivety ianao dia noana. Lasa mahazo bika ny vatanao dia hitohy izany. Za zany tsy raha niniana intsony. Nisy olona niteny tamiko indray andro, tokony mba nanamboatra sakafo amin'ilay tiako izay tsy misy hatavezana mihitsy izao Andriamanitra. Sakafo iray ihany Andriamanitra miangavy mba omeo ankoatra ny zavatra izay afaka hohanintsika, tsy hoe anana sy ny sisa ihany fa zavatra tsara. Eny ary. Inona no hitranga raha tapa-kevitra hiala amin'ny sigara ianao? Izao, ankoatra ny fahagagana avy amin'Andriamanitra izay ataon'ny olona sasany fa tsy izaho akory ka lazaiko anao ny traikefako. Voalohany indrindra misy poizina avy amin'ny paraky. Misarika anao ary tsy ratsy izany. Miaina amin'izany ianao. Isan'andro mandeha moramora izy fa andro vitsivitsy dia mieritreritra sigara foana ianao. Hiteny ny nofinao hoe tsy zakako intsony, tsy vitako intsony ity, tsy vitako izany, marary be ny lohako, tiako hanina daholo izay zavatra raisin'ny tanako, uh, tsy vitako ity. Ataovy ny andro voalohany dia tohizo amin'ny andro manaraka. Dia tsy moramora ny andro faharoa fa te hiteny aminao aho fa amin'ny voalohan'ny herinandro dia tena ho moramora aminao. Izao, raha ataonao mandritra ny 30 andro izany, afaka hiteny aminao aho fa tsy hanelingelina anao intsony. Ny zavatra iray hitranga dia mety eo amin'ny roa na telo taona rehefa ao anatin'ny fahaterena ianao dia ho hitanao amin'izay fa ho adinonao na dia hitanao aza ny sigara. Nataoko izany satria izany no fanaonao. Eny ary. Anio inona ary ny tombontsoa? Raha hiteny ianao hoe hiala amin'ny sigara, ary mamelà anareo hiteny, izaho tsy handray sigara satria mihevitra aho fa izany hoe ny fifosana dia ratsy fa tsy izaho izany. Fantatrao ve? Ny tombontsoa hanangom-bola ianao. Rehefa nanomboka nifoka sigara tahaka ny ankizy rehetra aho dia 25 ariary ny fonosana iray. Fotoana lava taorianan'izany, tsy tadidiko intsony aza hoe inona ilay izy fa tsy 25 ariary intsony ny fonosana. Ianao moa tsy te handrenesana fofona setroka. Ary tsy tiako ny handratra na hanakorontana olona ny amin'ny fihetseham-pony fa hiteny aminao aho. Rehefa mifoka sigara isika tsy haintsika hoe ahoana ny fofony. Fa rehefa tsy mifoka ianao. Izany hoe te hilaza fotsiny aho fa rehefa tsy mifoka ianao. Eh, tena tiako ianao. Angamba mety tena hanana olana mihitsy aho fa mbola hitohy ihany aho hiteny izao hoe. Tsy fantatro raha mifoha na ny tsy hahatonga anao any an-danitra. Mino aho fa betsaka ny olona manao zava-dratsy. Ny Baiboly dia milaza betsaka ny amin'ny hatendana fa tsy miresaka loatra ny amin'ny fifohana. Fa raha hiala ianao dia tsy tokony hatahotra ny ho azon'ny homamiadana avokavoka dia efa tombontsoa izany. Ny dadako nifoka sigara telo fonosana isan'andro tamin'ny fiainany ary dia nanana olana be izy tao amin'ny avokavony. Fa za nifoka sigara nandritra ny taona maro, tsy mifoka intsony aho izao efa ho 35, 36 taona. Fa tena mety izany. Mendrika izany, ny tsy fanaovana izany. Rehefa tsy te hiala ianao dia aza miala fa anao sy Andriamanitra izany, Andriamanitra nandresy lahatra anao hiala. Hitanao, rehefa manomboka nampianatra aho, mipetraka sady mampianatra tsikelikely, mifoka sigara foana foana, nandritra ny fotoana nampianarako. Fa tsy mety eto izany amin'ity hariva ity fa, hitanao, nitady ny hanaraka an'Andriamanitra aho ary navelako ny zavatra izay noheverin'ny olona fa mahasoa azy. Amen. Mivadika ny resaka, voahosotra aho tamin'izany nanao izany. Andriamanitra tsy mijery hoe aiza no misy anao fa Izy mahita ny ataonao. Ka inona no mitranga? Firy aminareo mahalala fa tsy tokony hitady vahaolana ianao? Ohohoho! Eny ary. Izao, nanomboka enin-taona taorian'ny tsy nanaovako izany intsony tamin'ny fiainako, fa milaza aminareo aho fa efa nieritreritra ny ho faty aho. Izany hoe, nanao fanatanjahantena aho dia nisy mpanazatra dia hoy aho hoe mba omeo fandaharam-potoana aho entiko mody dia any aho manao azy izao fa tsy nahomby izany fa na izany aza. Tsy fantatro hoe nomeny fandaharam-potoana iray aho ho an'ny andro iray ka hay indray fandaharana hafa indray ho an'ny andro manaraka. Hitanao? Le izy zany efa misy ireny hoe fizarazarana 45 minitra ireny, fa za tsy nahalala izany nefa rehefa mila manao izany isan'andro aho ka. Nody tany an-trano aho niaraka tamin'ny fitaovana rehetra, izany hoe efa 64 taona aho tamin'izaho nanomboka nanao izany ary tsy nampiasa vatana mihitsy aho tamin'ny fiainako. Dia avy eo aho nanao an'izany adiny iray sasany isan'andro, avy eo aho torovana ao amin'ny cabinet dia mivavaka mba ho afaka ny hitsangana. Izany hoe tiako, tiako fotsiny raha, izany hoe tena. Oh! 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 Fa tena ratsy izany an! Teny tamin'ny mpampiofana ahy satria tany amin'ilay kianjam-piofanana no nisy azy. Niteny aho hoe, Marary aho! Niteny tamiko izy, Tsy maintsy miaritra izany ianao fotoana fohy. Ka izao no zavatra lazaiko anao, raha mbola tsy nanao izany mihitsy ianao dia marary ianao aloha. Fa mbola mila fotoana izany. Mety handany vola kely ianao raha manatona toeram-piofanana, raha mbola mila mpanofana dia mila vola misimisy kokoa. Fa ndao hiresaka ny amin'ny tombontsoany, ny antsika mantsy tonga dia izay vidiny foana sa ahoana? Izay foana ny zavatra voalohany anontaniantsika dia ohatrinona izany? Ohatrinona izany izao? Ohatrinona izany? Resaho foana ny tombontsoa fa miha-mahia ianao. Ny akanjo izay anaovanao izao lasa lehibe aminao. Dia azo fandokafana betsaka ianao. Azo tanjaka kokoa ianao, ho salama kokoa dia hianandro lava ianao ka ny olona hialona anao ny amin'ny fitsipikao sy ny bikanao. Izany hoe mitsotra aminareo aho, mahitsy ihany aho ka tsy mila maka lalana akory. Azonareo? Tena mahafaly ahy rehefa miteny amiko ny olona hoe. Tena tsara bika ianao amin'izao taonanao izao fa henoy kely aho fa tsy tanterako tamin'ny faniriana izany. Tadidinareo? Oh, oh, ry olona! Izany hoe rehefa nanomboka nandini-tena aho, izany hoe tsy nihevitra aho izany fa tsy nihevitra aho fa manan-kery hahazo hozatra kanefa tsy nahazo izay afaka ho aseho mihitsy. Ary Indray andro aho nipetraka dia voasidiko tany aoriana ny tongotro, henoko hoe nihoditra dia nieritreritra hoe hivoto. Dia izany! Dia hoe, O, o leretsy e! Dia nitsapa ny fiakolana aho dia hoe, O, misy iray koa kay ato! Dia nisaina amin'izay aho hoe, misy hozatra! Dia niantso an-telefaona aho nanao hoe, misy hozatra! Dia tena faly aho. An'izany aza mino aho fa manantanja-tena sy mitsako tsara nareo. Ahoana raha hitanisa fifandin-javatra kely ireny ilay tsy tianao ialana ireny fa zao izany. Lasa ary ianao. Fifandin-javatra dia tahaka ny trosa ataonao, mahafinaritra mihitsy izany mandra-patoanao ny vidiny. Christopher Parker nilaza hoe te hanome trosa ireto olona ireto aho satria azoko amin'ny tranonkala foana ireo. Hoy Mignon McLaughlin, Tsy misy zavatra eritreretintsika vitaina omaly ka androany vao ataontsika. Raha manana tanjona ianao ka ahemotrao izany dia tsy hanana n'inon'inona ianao. Raha manana tanjona ianao ka manatanteraka izany dia ho azonao izay zavatra ilainao. Thomas Villiot. Ny andraso andraso dia mpaka an-keriny fanahy ry miaramila ambonin'ny afobe. Edward Irving. Ny andraso andraso masombolin'ny fahasimbana ho antsika. Matthew Burton. Rehefa misy tendrombohitra hiakarana, aza mihevitra hoe ny fiandrasana no hampihena azy io kely. Ary ity no tena tiako indrindra. Mpanoratra tsy malaza iray angamba afaka lazaintsika hoe Joyce no niteny hoe. Ny andraso andraso dia famonoan-tena ho an'ny rafitra mihitsy. Tsy tianao ve izany? Tiako izany! Misy ohatra roa. Andeha minitra kely mihoatra ny orantsika amin'ity hariva ity. Fa mampisaotra dia tsy mbola tena akaiky kely aloha isika izao. Taona maro aho narary lamosina foana, foana, foana ary mbola tsy tany amin'ny dokotera, tsy tany amin'ny dokotera, tsy tany mihitsy, tsy tany mihitsy, dia efa sitrana, sitrana aho. Vao maraina tsy afa-nandeha mihitsy. Noho izany, tsy maintsy nandeha tany amin'ny dokotera intelo isan-kerinandro nandritry ny herintaona sy telo volana. Karazana fampitandremana ahoana no azonao ka tsy ho tadidinao? Hoy ianao, inona ary no lazainao? Narary ahy foana ny soroko roa taona lasa izay. Tsy azoko mihitsy hoe naninona, eny ary fa maninona raha tadavinao ny antony? Za nefa tsy manana dokotera ka mankary dokotera. Aza mipetraka fotsiny fa manafia ary raiso an-tanana ny zavatra rehetra. Narary ahy foana ny soroko naratra eto nandritra ny 20 taona. 20 taona. Tsy haiko lazaina aminao hoe impiry aho no nivadibadika noho ny aretina soroka satria tena marary ahy izany. Roa volana taty aoriana rehefa nanao sport aho dia sitrana tanteraka izany. Tsy nisy olana intsony taorian'izany ary amin'izao, raha manao zavatra izay efa nataoko matetika dia ohatran'ny hoe mahakamo ahy izany. Amin'izao anefa, fantatro ny tokony hatao mba hahatonga ahy ho salama tsara, satria fantatro ny tena fanazaran-tena anaovana izany. Fantatrao ve? Tsy tokony handany fotoana be ianao rehefa manao zavatra tsara, toy ny zava-dratsy. Eny ary hitako fa tsy handeha tsara ny amin'izany ianao, ndeha ary jerena ny mpitsabo nify. Nisy mpitsabo nify niteny tamiko hoe, ary marina mihitsy ny filazany izany, hoy izy hoe, ilainay ianao tonga aty amin'ny fanaraha-maso isan'andro ny fahasalamanao, dia ajanony ny fotoana maika rehetra satria marary nify ianao. Marary nify ianao. Nampatsiahy ahy izy fa ny fotoana nahitany ahy tokana dia tamin'izaho narary tampoka dia niteny tamiko izy fa ny fahamaizako dia mametraka olana ny amin'ny rafi-potoanany. Izay efa feno ary tsy mba mitondra azy tsara aho amin'izany. Ary marina izany. Tsy nandeha nanara-maso ny fahasalamako aho. Tsy nahazo fanadiovana aho. Fa rehefa marary nify aho dia miantso mandeha mivoaka ny tanàna dia afaka mba ampidirinao aho ve izao dia izao? Tena marary be ny nifiko. Ary angamba inenina noho ny mihoatra no nanao an'izany, fantatrao ve? Taona iray, dia marina avokoa izay lazainy tamiko. Afaka miteny aminao aho ve fa ny manadio nifinao dia mora tokoa sady tsy marary noho ny manala izany hatramin'ny fakany? Inona ary izao? Fahazarana izay nolazaiko taminao izay horesahako amin'izao. Dia manao fototra kely ho anao aho dia horesahantsika ny momba an'izany, hampiharintsika izany amin'ny fahazarantsika rehetra. Fahazarana voalohany izay mila ataontsika aloha dia ny zavatra hafa dia afaka miasa eo amin'ny fiainantsika. Ry olona, ity fahazarana tsara iray ity dia hanampy anao hanimba ny fahazaran-dratsy rehetra izay hotiavina sy hajaina antsoina hoe fahazaran'Andriamanitra. Mino aho fa ny fandanianao fotoana miaraka amin'Andriamanitra sy ny Teniny dia ho lasa fahazarana ny amin'ny farany. Mety nahatsapa rava tanteraka aho raha tsy nifoha ankehitriny fa mandany ny androko sisa amin'Andriamanitra. Izao. Fantatro ve ianao hoe za hitanao tsy olona mifoha maraina na dia tsy mpifoha maraina aza ianao afaka maka dimy minitra ve ianao? Mba hahazoanao ny hampahafantarin'ny devoly aiza no misy anao izao. Raha tsy afaka manao niniana dia teneno fotsiny Andriamanitra, mila anao aho, tiako ianao, mankasitraka ny zavatra nataonao ahy aho, mila ny fanampianao androany, ampio aho. Angamba mety handany fotoana betsaka miaraka amin'Andriamanitra eo am-pisakafoana na koa amin'ny alina, n'inon'inona. Fa izao, izao no fotoana hanombohanao hiaraka amin'Andriamanitra amin'ny sainao. Avy amin'ny fahazaran'Andriamanitra. Henoy izao, Lioka faharoa amby 20, andininy fahasivy amby 30, Ary nivoaka izy, koa araka ny fanaony dia nankao an-tendrombohitra Oliva izy, ary ny mpianatra nanaraka azy ihany koa. Nankany izy mba hivavaka. Nankany foana Jesosy rehefa te handany fotoana miaraka amin-dRainy. Nandeha tany izy mba hivavaka. Nankany foana Jesosy rehefa te handany fotoanany miaraka amin'ny Rainy, ary Jesosy dia nanana fahazarana nandany fotoana tamin'ny Ray izay any an-danitra, fa fahazarana ho azy izany, ka nanana ny hery rehetra ary afaka nataony ny zavatra rehetra. Fa maninona no tsy lasa fahazarantsika koa izany? Ary hitanao? Satria efa fahazarana izany rehefa tonga ny andro hahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana. Fantany avy hatrany izay aleha sy hatao, handeha tany an-tsaha izy ary nivavaka sy nandohalika ary nijaly be ny fanahiny izay nanosika azy hitohy hivavaka ihany. Ny Baiboly dia niteny fa nivadika ho rà ny hatsembohany fa niady izy. Atao anie ny sitraponao Andriamanitra fa tsy ny ahy ary ny anjely tonga dia nampahery azy ihany koa ary satria nivavaka izy Efa fantany izay aleha ohatran'ny mahazatra rehefa mandalo olana izy, isika rehetra eto dia efa voavonjy androany, nateraka indray ary ny lanitra no alehantsika. Avelao hiteny zavatra aminao, raha manao ny fahazaran'Andriamanitra ianao dia handany fotoana miaraka aminy ary hianatra ny teniny dia hanomboka tarihan'ny Fanahy Masina ianao dia tsy ho takatry ny sainao ny fiantraikan'izany amin'ny olona mandritra ny androm-piainanao sy izay Mety ho habetsahan'ny olona ho any an-danitra vokatry ny fahendrenao nanao fahazarana tsara. Dia firy aminareo izao no mahalala fa raha manao izany fahazarana tsara izany ianao dia ho lasa mazava ho azy fa hitarika ny fahazaran-dratsy hafa rehetra hiala amin'ny fiainanao izany. Izany no mahatonga ahy tsy manandrana, za tsy miatrika ny fahazaran-dratsy rehetra afaka sainiko izany. Misy karazany roa izay hotsipihako ihany, saingy ambonin'izany dia hiresaka mikasika ny fanaovana fahazarana tsara isika. Ataoko fa raha mijanona amin'ny zavatra tsara isika dia tsy hanan-toerana eo amin'ny fiainantsika ny zava-dratsy. Fa mbola hiteny aminareo ihany aho hoe i Enoka, Baiboly milaza hoe i Enoka dia niara-nandeha tamin'Andriamanitra ka dia tsy hita izay nanjavonany. Izany izao dia olona nanana fahazarana tsara ka tsy voatazon'ny tontolo nisy azy intsony izy, tsy nisy toerana ho azy intsony tety satria efa zatra niaraka tamin'Andriamanitra izy. Lehilahy sy vehivavy rehetra vakianao anaty Baiboly, ireo mahery fon'ny finoana rehetra, nanam-pahazarana tamin'Andriamanitra. Davida nitady an'Andriamanitra tamin'ny fony rehetra. Fa hitady Anao Andriamanitra amin'ny foko rehetra, raha vao maraina aho dia mitady Anao, misaintsaina ny teninao mandritry ny alina aho. Fa milaza tsotra aminareo aho, raha tsy mandany fotoana miaraka amin'Andriamanitra ianao, dia hoy ianao hoe tena efa mankany am-piangonana fa tsy izany ny resaka resahako. Fa tsy izany ny resahako izao. Izay henonao ao am-piangonana, izay henonao amin'ny CD, izay vakianao anaty boky dia fitaovana ireny. Ary ilainao fa mila entinao amin'Andriamanitra daholo izany. Dia angatahanao Izy mba hanambatra izany eo amin'ny fiainanao sy mba hiasany izany eo aminao. Amen.